Mitony fanehokevitra mahakasika IT ministra IT manoloana andraisam-pian koa dia naneho ny heviny ireo tanora mpiaradia amin'andriamatoa Brice Randrianasolo nambaran'izy ireo fa tokony hiverina amin'ny fanapahan-keviny ny filoham-pirenena malagasy. Ndeo arahantsika ny fandadidiana araka ny fanambaran'izy ireo. Miarahaba ny vahoaka malagasy tsy vakivolo ary miarahaba ny filoham-pirenena hajaina ary misaotra azy amin'ny safidy izay ny antefa amin'ny andriamatoa Brice Randrianasolo hitazona ny ministera ny minina sy resource strategique. Manoloana an'izay tokoa dia malahelo ny tenanay côtier satria nitady tokony andriamatoa filoha nahita vato, nefa resaka tsaho any amin'ny Facebook no raisin'ny filoha ampiantonana ny olona izay hampandroso an'ity Madagasikara iaraha-manana ity, satria ny anarany ary fantany ary fampianarany ny zany resaka minina zany, fa le olona izay zatra gaboraraka sy mpangoron-karena eto amin'ny tany sy ny firenena no tena tsy tia ary tsy hahita tombony amin'ny mangarahara izay hoentiny ho ministra vaovao. Ka manoloana an'izany dia mangataka anao izay andriamatoa filoha mba tsy hiverina amin'ny safidy zay ny safidiananao any andriamatoa Brice ianao, satria hiteraka savorovoro amin'ny côté samy côté izao zavatra miseho amin'izao zao. Tsy resaka Facebook andriamatoa filoha no animbanao ny fiainan'ity firenena zay matematesanao fa maminao hampandroso, ary ny programa NASA zay noentiny andriamatoa ministra dia naresy lahatra anao ka nanaovana ny contre-programa ary fa vitan'ny sonia zany koa tsarao amin'ny asa sy programa noentiny andriamatoa Brice andriamatoa filoha. Dia ho hitan'ny firenena, ho hitan'ny voaka malagasy hoe nisy fiovany ve ny tantaram-pirenena, satria hitondra fahombiazana sy fandrosoana ho an'ny tsirairay any ambany vohitra io ministra vaovao. Raha fintina izay rehetra voalaza izay andriamatoa filoha dia mitodika aminao sy ny prime ministra izahay mba tsy amin'ilay décision avy any amin'ny bakam-boalohany nanendrena ny andriamatoa Brice Randrianasolo, ary miangavy dia miangavy anao zahay andriamatoa Brice Randrianasolo mba tsy hametra-pialana ary tsy manaiky ny fametrahanao fialana ny zanaky ny côté dimy izay misolo tena eto. Saotra tompoko.